Misaona ny firaisamonim-pirenena malagasy nindaosin'ny fahafatesana ny maraina teo noho ny COVID-19 ny filohan'ny vovonana nasionaly ny firaisamonim-pirenena PFNOSSM vohy firaisana Mahamadou Andriandah. Vola ravoavy sy Tsirako Toarso. Anao domandry alavin'ny COVID-19 i Mahamadou Andriandah, filohan'ny vovonana nasionaly ny firaisamonim-pirenena PFNOSSM vohy firaisana. Raha ny fantatra dia tao anatin'ny herinandro maromaro no narary izy, nikoaka ny andohanjy ary nihitatra tamin'ny fahasepoana ary ny zoma teo no tsy maintsy nahiditra hôpitaly ary ny maraina teo no ndaosin'ny fahafatesana i Mahamadou Andriandah. Manga ny firaisamonim-pirenena ny lozany hoy razana mba efa stela mpikambana amin'ny hetsiky ny firaisamonim-pirenena roy. Andro amin'ny maraina zany a izay firaisamonim-pirenena no nahen'ny vaovao ratsy amin'ny falasana ny Andriamatoa Andriandah Mahamadou izay todono alalan'ny maro anazy. Izy a président-n'ny plateforme des organisations de la société civile Madagascar, plateforme nationale. Anisan'ny nalalako azy manokana zany dia io resaka hoe plateforme io tamin'ny taona telo sy roa arivo tany tamin'ny fotoana nananganana ny plateforme tany Toliara tamin'izay fotoana izay. Fa ny nerahanay mianada ny asa farany dia mahakasika n'ilay resaka fanaraha-maso ny fifidianana teo anivon'ny observatoire safidy idodo izay olony olona tsotra amin'ilay solanarana hoe do. Anisan'ny mampiavaka anazy koa ilay fanaovana tsiahy ny tantara, zay zany anisan'ny toetra nampiavaka ny Dodo. Raha vao misy ny ady hevitra tao a dia mampatsiahy ihany izy hoe tsy ko fantatrintsika ao izy izy une petite histoire zay mono mo pour la petite histoire. Fiteny a matetika voaka ny Dodo rehefa misy ny ady hevitra ifanaovany. Anisan'ny mampiavaka ny Dodo koa manavanana anazy ny manoratra izay tena tiany. Raha misy koa ny anankiray mampiavaka azy dia ilay fanehoan-kevitra amin'ny zavatra hitany a fa hoe tsy mety na hoe tsy rariny a dia kinga mihitsy ny Dodo amin'izay fotoana izay manao fanehoan-kevitra atsoratra na ihany koa izany amin'ny alalan'ny tambazotra sosialy. Banga dia banga ny toeran'ny Dodo ho anay société civile satria anisan'ny izay tenenina izay hoe andy rain'ny société civile koa izy ao anatin'izay azo lazaina amin'izay i Dodo. Anisan'ny tahirany koa izany a tahirikevitra ho an'ny société civile ary izay indrindrandrindra amin'ny resaka soratra izay maro amintsika ny mahay mamoaka hevitra fa vitsy no mahay mandrakitra tsoratra izay talenta anisan'ny nananan'ny Dodo zany izay a ibanga dia banga izay ho an'ny firaisamonim-pirenena malagasy amin'izao fotoana izao. Androany no nanatanterana ny fandevenana ny nofo mangatsika ny Mahamadou Andriandah filohan'ny vovona nasionaly ny firaisamonim-pirenena PFNOSSM vohy firaisana teny amin'ny fahasambahiny Anjanahary.